Akatsika ny mahakasika ny vaovao ny fitantanana eo nivon'ny Federasiona Malagasy ny taranja baolina kitra fa handeha indray isika ho eny kianja ny tantanany manasadalana androany tolakandro teny amin'ny kianja ny mamasina tokoa matsy ny fiadinan'ny amboara nasionaly amin'ity taom-pilalaovana 8:30 ity na ny Telma Coupe de Madagascar 2018 miala tsiny indrindra teny manasadalana faharoa zay niendrika famaranana ary misany nandrasany rehetra ny onan'ny knapsa sport hita sy ny LGCO plus analamanga dia tsy totosatra amin'ny farany ny fionana teo amin'ireto ekipa roa samy manana izy azy reto satria dia nisaraka ady sahala rainoraino rotota tao anatin'ny 20 minitra ny alohan'ny fandakana ny tirobio nefa dia hita fifamaizana ny andro teny amin'ny kianjany mamasina ka voatery tsy maintsy averina amin'ny fotoana manaraka izany manasadalana ny onan'ny LGCO plus analamanga sy ny knaps sport izay andrasana moa ny fanambarana ofisialy avy any anivon'ny federasiona anambarana hoe iroviana tokoa no averina ity lalaotia iverina hatramin'ny voalohany ve asa hijanona hatreo amin'ny tirobio ihany raha anatin'ity famitinana ity ary mitranga teny mamasina tsy totoza tamin'ny farany ny lalaon'ny LGCO plus ny knaps sport hitasy nandritra ny manasadalana faharoa ny fiadinan'ny amboara nasionaly taranja baolina kitrana ny Telma Coupe de Madagascar natao tetsy amin'ny kianja mamasina io tolakandro io nahatsapa tokoa matsy ny mpilalao sy ny mpitantana sasany natao amin'ny ekipan'ny LGCO plus famaizana ny andro nataorin'ny 20 minitra ka tsy natao ny fandakana ny tirobio ny aloha 20 minitra io nefa dia sarakady sahala rainoraino rotota ho an'ny knapsa sport itasy dia hitojikely nanokatra misy teo minitra faraika ambin'ny folo tamin'ny alalan'ny hitifidavitra namaly zany hety fitavitra nataony knapsa sport zany ihany koa nefa bonary teo amin'ny 15:50 ka nanasahala misy ho an'ny LGCO plus nandritra ny fizarampotoana faharoa sy ny fanalavam-potoana dia nanindry tanteraka ny ekipan'ny LGCO plus saingy tsy nety nahavita nampikobana ny masona ratin'ny mpiantso atikazo ny knapsa sport teo amin'ny minitra 8:50 dia nahazo penalty ibila mpilalaon'ny LGCO plus rehefa nanao fahadisoana tamin'ny safidy ny vodilahara ny knapsa sport voasakany jols mpiantso atikazo ny knapsa sport nefa zany penalty nodakany ibila izany ka nijanona rainoray ihany nisa teny amin'ny tablo raha ny fantatra dia tokony averina afaka 8:40 ity lalao ity ka ny penalty ihany sisa no dakana zany hoe ny tir au but no tsy maintsy ho taterahana ao anatin'izany famerenana ny lalao izany